Niroso tamin'ny fifimparabana tratran'ny taona kosa ireo ray aman-drenin'ny mpianatra sy ny mpampianatra ary ny talen'ny Sekoly Edenah moa io maraina io. Nisy indrindra ary moa ny fivoriana izay niarahany izy ireo ary manoana ihany koa ny fankalazana ny 20 taona niorenany ity Sekoly ity. Maro moa ny hetsika ho tanterahana entina hanamariana izany. Fitrakarakotondrasoa sy mamy rasoana io. Hankalaza ny 20 taona niorenany ny Sekoly Edenah ambohimanarina. Nampahafantarin'ny ray aman-drenin'ny mpianatra ihany koa izany fankalazana izany ka nisy ny fivoriana sy fampiarabana tratran'ny taona izay nitanterahana tao amin'ny Sekoly io maraina io. Hanomboka amin'ny 8 May ho avy izao ny fisokafan'ny tsingeritaonan'ny Sekoly arahina vavaka silamesa ary isy fitsangatsanganana iarahan'ny mpianatra sy ny mpampianatra iarahana amin'ireo mpanakanto aorian'io fifanokafana io. Karakarana ny fankalazana ny 20 taonan'ny Sekoly. Ao anatin'izay 20 taona Sekoly izay dia misy ny atombokanay amin'ny 8 volana May dia ny hafantomanana izany dia ny vavaka lehibe. Aorian'izay 11 May taraiky amin'ny 20 volana May dia fitsangatsanganana ankira izany hoe misy artiste surprise izany ho an'ny mpianatra sy ny maitrolaly tety mandalo teto amin'ny Sekoly. Dia eto izany dia efa miantsoady ny maitrolaly rehetra izay nandalo teto amin'ny Sekoly nahita soratra ireo teto amin'ny Sekoly dia maintsy anareo izany izahay amin'ny 20 volana May io dia hampitsangatsangana antsikana miaraka amin'ny artiste 20 volana May amin'ny herinandro manaraka an'izy izany. Dia misy karnavala lehibe izay karakara ny mpianatra ny Sekoly amin'ny herinandro. Raha eo amin'ny vokatra tamin'ny tahampanadinana dia nilaza ny talen'ny Sekoly fa afa-po izy ireo satria 7% ny CEPE, 5% ny BEPC ary 10% ny bakalorea. Isy ihany koa ny fiaraha-misakafo ho fahatratrarana io tsingeritaonan'ny Sekoly io amin'ny famarana anazy.